saiketra sanganena tokoa. Tsy nony tsy fahaizako miteny ihany na ny fahavotsako mandahatra fiambakavakako ny volana fa ny amin'ny deux semety tranga. Koa matsiary tena miteny langomason'ny fary mitafy lamba eto mason'ny tompony koa miala tsiny miala fondro fa ny fitsiny maiva mavesatra tsy zaka ny teo aloha mambaky tsy mahazaka ihany koa. Rehefa afaka ny tsiny fanalan'ny vava fongana ny fondro fanalan'olotra maivana ny teny ambara mazava ny lalako mbany. Tompokilahy sy tompokivavy, raha voanareo fotsiny ianareo ny fodimandry ny tompokilahy dia tonga nanao tsombeloha ny totototo nitondra ny teny fankahirezana nitondra ny teny fampiononana nanao soroka miara-milanja tongotra miara-mamindra fo niaran'nyseto tamiko ny fianakaviany nandany volamikarena tsy nitandro asasarana ianareo. Raha tonga ny fotoana izay nialan'ny nofo mangatsika ny tompokilahy tao amin'ny tokantrano dia mbola tonga marobe nanotrina an'izy ireo. Ary raha tonga kosa ny fotoana manaraka izay nianona ny tenin'Andriamanitra nianona ny sitrapon'Andriamanitra ary indrindraindrindra nanaovana ny fanaovambelo mafarany tao amin'ny fiangonana FCK Mambotantely dia mbola tazana marobe ianareo nanotrina an'izy ireo tao amin'ny fiangonana. Ary matsapa koa ankehitriny tsy nalavy tany ianareo fa mbola vorolanina marobe etoana mandevina ny maty manotrina ny velona. Sitraka eto matory ny tompoko izao ataonareo izao telina eto mifo lehibe ianareo ka tsy ho voatelina fa raha izao avorianareo izao dia sitraka sy telina tokoa. Mamy tompoko ny akondro fa misy hodiny fine malina fa misy taolany fa raha izao avorianareo izao dia tsisy hodiny ho atsipy tsisy taolany ho alàna fa mamy fitelina tokoa. Andriamanitra ny fiadanana tompoko amaly fitianareo fa raha izao avorianareo izao dia tsy ho voavalin'ny fianakaviany. Ankehitriny tompoko dia efa be ao tsoalana ny nofo mangatsika ny tompokilahy ao amin'ny toerana anankiray izay andrasany ny fitsanganana amin'ny tenany maty. Ny tendrombohitra no fandrininy zavina loha samy fandriny moka sika rehetra izao fandrininy adidy. Isaorana era-po era-tsaina tompoko fa foizanareo fotoana na foizanareo ny asa mandraraha na foizanareo ny tokantrano nanotrina ny fianakaviana tetỳ amin'izao toerana izao. Ety amparapilazana dia misy ny faradidy izay atolotry ny fianakaviana ho an'ny fokontany ambony mangarova miangavin'ny tompona andraikitra tompoko andray izany. Ny fokontany avarakady ary anisan'ny lehibe indrindra dia ny valala fiandrifasana izay hotolondrana izany satria solotsavony satria ny osombovoka solona menaka satria ny ampatanana. Eny ary tompokilasy tompokivavy, ny andro mandonin'ny tehako hariva ankehitriny isika mbola lafipodiana koa dia manapitra hatramin'ny fisaorana sy fakatelemana antsika. Ny fanatera ny fianakaviana fisaoranao antsika rehetra dia hijoro ao aloha ao izy andray tanana antsika rehetra. Misaotra tompokilahy, mankatelina tompokivavy.